Za ve Rinina Samuelina Ramanatsoa nianatra ho mpitsabo fa ankehitriny zany talelefitry ny programme NASA USAID Access izay tantaniny Management Sciences for Health. Hitanareo reny le zavatra sarotsarotra reny miatrika azy, le ozy izy ny vazaha hoe monotonie, tsy de tena miaraka amiko loatra fa za zany tia miatrika rehefa misy sedra. Mahafinaritra le mahita valiny ahafahanao mandeha manao ny asa zay tokony ataonao sy hitondra vokatra. Mety ho an'ny tenako manokana, ho an'ny fianakaviako fa ihany koa indrindra ho an'ny fiarahamonina. Efa 20 taona lasa zay, ho an'ireo niara-nianatra tamiko tamin'izany nadadidy tsara mihitsy 3e année tamin'ny fiomanana sy fianarana ho mpitsabo. Za tamin'izany rehefa nanomboka niasa nanao bénévole afaka tonomboko eto niaraka tamin'ny MSH tamin'izany fotoana zany tamin'le projet tetikasa Apropop PF tamin'izany, appui au programme de population. Misy ohatra ireo fokotany raha oharina amin'ny ireo tobim-pahasalamana mihoatra ny 10 kilometatra folo 20 kilometatra mihoatra ny reny tobim-pahasalamana fototra ireny na CSB ozy izy tsika. Dia sahirana ny olona, sarotra ny anatonana andray satria matetika tsisy akory tomobile, fiarakodia na bisikileta na moto ahafahana mamonjy ny tobim-pahasalamana fa dia atao dia-tongotra zany. Ministèren'ny fahasalamana ny santé communautaire ny mametraka ireny mpanetana ara-pahasalamana na agent communautaire ireny eny anivon'ny fokotany maro samihafa ireny. Marihako anefa fa tsy nitolotra rehetrarehetra izay hitantsika any amin'ny CSB no ameny ireny agent communautaire ireny fa tolotra voafantina manokana ary olona voafantina voahofana manokana manao anazy ireny. Tena be dia be ny ase miavaka. Raha tsy hanonona aminareo izay tadidiko eto ny ianarana fa indraindray misy Amanarivo ny zareo tsy ho haitsenjery fa misy an'izany Retsilaga, misy an'izany Zafy André tany atsimo andrefana tany. Fa ity anankiray teneniko ity no tena anisan'ny nanohana ny foko ary voambeny nampazoto nanohy amin'ity resaka santé communautaire ity dia misy an'i Ramatoa Babera Georgette, agent communautaire tany Fitovinany tao Vohipena. Vitany nanetana ny mpiaramonina teo aminy indrindra ireo mpitondra, ireo olon-dehibe toteny sy enony ny fiaramonina navita nanangana tobi-pahasalamana fototra. Izay moa manohana ihany fa miray feo amiko ny tompona andraikitra rehetrarehetra ny amin'ny hoe fandehanana makany amin'ny hoe mba ho tena ho isan'ny mpiasan'ny fahasalamana ireo agent communautaire ireo. Efa misy ny lalana, dingana, arahana mandeha makany amin'izay ary isaorako be dia be eto ireo mpiara-miasa mivantana ao ministèren'ny fahasalamana indrindra fa nefa koa ministère maro no miara-miasa mba hatongavana ho any amin'izay. Inona no tiako tenena amin'izany ankileresaka tsika tary amin'ny voalohany tary tena ilaina ireo olondreo.